Izay ny amin'ny vaovao iny fandriamava kosa mikasika ny vaovao avy any ampitan-dranomasina. Androany no nifarana ny fivorimbe fa 720 ny vondrona afrikana tao Addis Abeba Ethiopia. Ny profesora Victor Arson no malagasy voalohany lano mpikambana ao amin'ny voamerany vondrona afrikana ny sanany toekarena. Io atoandro io indrindra ry ty mandrapahaizana malagasy ity no nanatateraka ny fianianany teo anatrendreo filohampanjakana sy lehibe ny gouvernemanta afrikana. Tatra ny vaovao ary Marc Antoine. Ny fisandratany Madagasikara amin'ny sehatra iraisam-pirenena no nanamarika androany ny famaranana ny fivorimbe fa 720 ny vondrona afrikana tao Addis Abeba renivohitry Ethiopia. Androany atoandro teo tokoa no nanatanteraka fianianana teo anatrehan'ireo filoham-panjakana sy lehibe ny gouvernemanta afrikana ny profesora Victor Arson izay lahy no mpikambana ao amin'ny voameran'ny vondrona afrikana amin'ny sahanany toekarena. Fotoana izao itsanganan'i Madagasikara iroso amin'ny fampandrosoana ho ny tenany ary fotoana ihany koa ho an'i Afrika iroso bebe kokoa amin'izany sehatry ny fanomezanaina ny toekarena izay. Fandresena ho an'i Madagasikara izany hoy Ramatoa Awa Ahmed Youssouf, solotena maritry ny vondrona afrikana eto Madagasikara. Anana ny toerany noho izany Madagasikara eo anivon'ny vondrona afrikana raha nambarana satria raha lany filohan'ny kafy Madagasikara dia izao manana toerana eo anivon'ny birao maritry ny voameran'ity vondrona ity izao. Tsy adinon'ny ministry ny raharambahiny kosa ny nanamafy fa olom-boafidy teo anivon'ny fivorian'ny vondrona afrikana ity malagasy voalohany lasa mpikambana ao amin'ny voamera ity. Azonao mafisiny fa betsaka ihany koa ny fanamby miandran'i Madagasikara sy Afrika eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana sy ny filaminana voaresaka indrindra tao anatin'ny fivorimbe fa 720 ny vondrona afrikana. Nalanjana sy ny menalaza ary no atao hoe no félicité atao hoe narabaina taty izahay dia i Madagasikara narabaina tamin'izao fahalanitsika eo anivon'ny Union afrikana izao ary antenaiko fa ianareo mpandrarako dia ahay anararoatra ny fananatsika any professeur Arson Victor eo anivon'ny commission ny affaires économiques izao mba haproborobo ihany koa ny sehatra rehetra tsy miankina mba zahotsika mifaninana amin'ny rehetra satria dia alalaka ny tsena ary anisan'ny mozerena tato koa moa izay fivezivezeny ny tsena izay ka mino afa dia ireo mpandrara ianareo société civile koa manana andraikitra sika rehetra ka dia miangatatsika dia ny hoe mba hanana fahendrena itsika malagasy. Mariana fa niazo an'i Madagasikara itolakandro io ny délégationna malagasy no tarehan'ny Flou Rajonary Mampiana sy ny vadiny Ramatoa Vang Rajonary Mampiana.